Fiverenan'ny tantara eto amin'ny RTD. Atolotry ny Radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Rabona. Nosoratan'i Voamboana Varongy, Hovelomin-dRakoto, Faly, Herinirina, Niravo, Oly. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa. Manahoana? Mahafatifaty a! Aterina ve ndry sa efa misy mpanatitra e? Aza mifanarakaraka kely ry anona fa hitako ny lalana a! Sady efa misy mpitsena sy mpanatitra koa. Aa, ndana mandeha any ka! Tsy maninona fa ateriko foana ndry mandra-pahatonga an'i Lery e! Sao saro-piaro ny sipako ka ho fatiny eo ty fa ataovy eo anie raha tratrany eo e! Hum! Dia efa miteny aho izay. Ty izay kely endaka kely io ve no nahatohatra azy? Vonona ny hifanandrina aminy foana raha izay no ilainy e! Ho hita eo izay haharesy ka izay mpandresy no hahazo an-dry! Miteny tsotra aminao aho izay Jean Paul a! Mialà amiko aho sao hahita loza eo! Monsieur Rakorangahy, ianao koa miseho manjako. Ze sipa paifinina kely ohatr'izao koa ve handaniako fotoana e! Bye bye ianao, amin'ny manaraka ndray! Aleo mandeha any koa fa bandy tsy an'asa koa ve moa mba hanaraka ahy e! Miparasy aloha ry anona esorina vao miresaka amiko a! Ohatra e! F'inona koa ty maharomotromotra an'i Lepaoly e, an? Inona? Ohatran'ny tena nisy sipa kely nandaginina tany Monsieur Rabona dia ohatran'ny tena sorena kely ny bandy e. Elah ty lesy. Sipa ahoana anefa izany e? Ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy mazava amiko koa ny tianao kôzina e. Ka hoe sipa manja ve e? Sa degany sa hendry kely sa ahoana no mamelabela anareo ohatran'izao e? Ahoana e? Tena ohatran'ny menin'ny taim-bava Monsieur Rabona. Fa zany aloha ihany e. Tena ohatran'ny tsy ampy lasopy mihitsy izany ny bandy fa mba tena avody any kely aloha Monsieur Rabona fa ramaka mihitsy e. Hay ve izany no olan'i Lepaoly ity e. Ndao ary e. Sady izao an, za vao avy nanapoaka afera izay aho dia mba tondrahantsika amin'ny trama kely aty. Zany ve? Zay mihitsy ange no tsy hahafozako anao ity Monsieur Rabona e. Mahafantatra ny fahorianay madinika. Ok, ndao ary e. Tsy laozana be dokadoka eo fotsiny. Bandy manko tsy mba tia dokadoka izany Rabona a! Hein! Eo dia mody hoe tsy tia dokadoka nefa efa hita mihitsy fa te ho deraina. Le dedadahy ty aloha dia tena ho tatahako fotsiny e! Mahazo ny hoe monsieur dia dedraka ery. Mahadikambo izany raha razoky e! Ka zao zandry e. Aleo letsy etsy amin'le lafolafo atsika no hiditra. Ohatran'ny tsy mendrika ahy manko eny amin'le vorehidetra kely ireny ohatran'ny tsy. Tena marina izany Monsieur Rabona. Zaniko. Ka tsy aleo ve izany eo amin-dry Madame Julie ny hihinana e? Ao mantsy sady azo antoka ny duo-ny no lafo ka mety tsara. Hay. Sady ianao rahateo moa mitady ny lafoko. Anaovy lasopy spécial e! Ataovy efatra azafady e! Dia asio nofon-kena mitovy vidy amin'ny lasopy anankiroa a! De inona koa le Paul ny fanampiny fa toa tsy. Aa, ze ataonao Monsieur Rabona dia efa mety amiko doly ah! Angamba kosa efa mety hahavoky ahy raha hoe lasopy ro vilia zany ko. Ah, aleo re any zany ry mademoiselle fa ho hita indray ny fanampiny rehefa avy eo ah! Azafady ah! Sao mba tsy hahatoraka an'izany ny volantsika ramose a! Jereo ange ity vidiny ny anankiray e! Lasopy kely izany dia efa an'alinalina ve rangaha? Le ty koa lesy! Aty amin'ny lasopy trois étoiles ange le ty tsika ko inona no mahataitra an'lah amin'izany ze vidiny any e! Inona? Calme fotsiny lah! Vao nahapoaka fera ange aho ah e! Zany ne no lazaiko an'lah teo e! Oviana indray moa aho no namitaka an'lisany ary ka! Lisany ange akamako daholo e! Ah, misaotra akia, misaotra betsaka akia. De ty, ty ny pourboire ty an, iny fa aza menamenatra e. Oadray marina. Tonga de 20 alina mitambatra be zao no nomeny an'le serveuse. Faly ery le sipa kely nanafina azy haingana. Calme lah ry le Paul fa tsy maintsy mahazo koa ny raha izany fa aleo aloha tsy tairina fotsiny le dala. Oadray. Ary toa variana fotsiny monsieur Paul kely zany fa toa maninona ny tsy hanina no hanina izy. Sa tsy tiana indray nga lah io e? Sa ahoana? Ah, tena hinana ka. Hinarako. Hum. Dia ahoana moa zany monsieur Rabona raha hoe tsy lanintsika ireto kaly ireto? He lety koa lesy. Zany ve lesy dia olana? Tsara izany an. Hum, hum. Entin'ny lahy mody ny ambiny ah raha tsy lanin'ny lahy. Azon'ny lahy? Ahoana tsara an? Na sy mba omeo an'ireny zandrin'ny lahy ireny fa toa ohatran'ny tsy mahazo aina izany ange ry zareo e. Sa lanin'ny lahy daholo kosa ny anjara sakafony ka an? Ka le anjara sakafo nohaniko mihitsy ange no tsy misy na tsy ampy ry monsieur Rabona e. Hum. Mazotoa aloha lahy. Eh, ianao koa torak'izay. Ka izao, sady hany ihany ny hanina sa ahoana? Ampiana jus kely sa ahoana e? Hum, aleo rehefa mivoaka ato indray vao misotro jus fa mety aloha reto ka. Hay ka, mety izany. Raha azoko tsara izany ry zandry a. Dia ohatran'ny tena tsy misakafo matetika ange lisy an'izany e. Monsieur Rabona a, zanak'olona sahirana ange izao bandy izao e. Ataoko fa fantatrao tsara izany. Asolo e, mamay koa lesy izy izany ka. Aleo aloha haka bahana mihitsy aho e, an. Ohatr'izay, fa hay ve vato indray nareo mianaka e? He, mba tonga aloha daholo kosa amiko ein! He! Fa nareo ve ry ingahy Rabona dia tsy mba azonay tenenina mihitsy amin'ity tokatokanareo ity a! Ramatoa. Aiza ve rangahy dia azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny andro tsy hamamoana isan-taona? He! Tandremo a! Ingahy Rabona ahoana koa moa an? Ahoana ka? Angaha za tsy rain'ity no vingavingain'ity ohatran'izao? Raha raisinao zanakao aho dia mba tokony nanaraka izay hevitra soa anao natolotro anao ianao. Ze miraharaha an'izany a! Felana amin'ny toaka izany. Eo koa ny fampidiram-bola hamelomana ny vady aman-janaka. Raha mbola mamy lava sy tsy an'asa ianao dia tsy hanonona anao ho dadako intsony aho e! A! He! Ahoana? Ahoana ny hevitrao amin'izany Tenin-janakao zany ry Letina a! Hum! Sao dia heverinao fa zazakely aza io ka tsy hahafantatra izay tokony ho tenenina e! Ka raha izany an, dia hitako mihitsy fa miray hevitra aminy amin'ny famingavingana azy izany ianao a! Aa! Ianao mihitsy koa angaha no manasa atidoha tsy ho tia ahy izy amin'izany? Mangina ianao fa tsy misy idirako izay teniny any a! Ah, zany e! Mihevera tena ianao fa matoa izy niteny a, dia misy tsy mety ataonao ao. Hum! Za nge rangaha ty ka mba menatr'olona ihany amin'ity nareo sady tsy an'asa no mamy lava no tsy haiko tsony e! Mifatratra ao aminao avokoa ny toetra ratsy rehetra. Ah azy zao a! Ny toaka aloha an, zao, lazao mihitsy koa rangaha fa devoly ny bandy an, lazao. Inona moa zao no tsy tenenanao mivantana an'izany ka? Raha tiana koa aloha zao dia tsy hihevitra anao ho vadiny intsony e! Ee, hitako fa mety mihitsy ny hevitro fanirika. Aiza kosa moa ka ny vadin'olona rangaha mba miakanjo tsara sy mena ohatran'ny olona rehetra satria ny vadiny a mba mijoro ho lehilahy andro azo ekena ao an-tokantranony ao, ny henonay ve rangaha ka sady velomina no mbola manondrana ihany. Ahoana tsara ramatoa Ratina? Veloma? Ie. Angaha tsy ny vola hofan-trano amin'le. Amin'ilay trano nomen'ny ray aman-dreniko ahy no nivelomako ka. Aza mirediredy ianao ramatoa. Sady izay indray a, miampy ny fisolokiana sy ny hafetsifetsena isan-karazany atao, na amin'ny ato an-trano izany na ny any ivelany. Ah, sy. Edry, hofa-trano iray volana ve dia avelona an'ity lahy antitra 40 taona mandritry ny iray volana e? A? Dia hamerin-desona ary neny fa hanary tsara eo ny vadinareo a! Fa sady henatry ny ankohonany ny henatry ny fianakaviany ity toetrany. Hafa koa izany zaza izany. Hay ve dada e? Manahoana dada? Mandrosoa e! Salamaina any ka fa nareo aty manahoana? Aa, zao salama ka. Mipetrapetraha re fa aiza dia hiresaka am-pitsanganana. Salama tsara daholo aloha izay aty fa i Neny ihany no manao ahoana e? Manao aretin'antitra tsindraindray ao ny anao vaviko. Izany? Angaha hita fa efa antitra dia mora tratry ny rofy e? Aa, herezo ihany izy hihinana voankazo fa ireny anie no isan'ny mahatsara ny fahasalamana e. Ha, ary tonga maraina anie dada izany e. Maika hamonjy birao amin'ny 9 aho dia mba manararaotra mitsidika e. Ay e. Ary aiza Rabona sy Faniry ka? Aa, mbola lasa niomana any izy ireo fa ho avy eo ihany ka. Aa, ndeha haka sakafo anao aho aloha ry dada a. Tonga de ataovy betsaka ny laoka an-dramatoa ty a! Ataovy mahazo iray amle sosisy isika telo mianaka de aleo azo daholo ny ambiny ko! Ohatra e, fa tezitra angaha se zany Rabona? Ohatra e, oay tokoa, miala tsiny indrindra e, manahoana dada? Hum, manahoana se? Aa, somary sarotra akany zay mantsy izy iny ka, mitady tsy hanaja vahiny ko, hum! Eh, ry ndreto ny masaka ry dada dia mazotoa mana. Efa nihinana aho tany an-trano ka angamba kely ihany no hohaniko ry izy mivady ka. Ohatray kosa marina. Ary toa kitoza maina kely no nataonao laokan'i dada raha tiana. Angaha lanin'ny alina daholo le sosisy sy hena baolina kosa ka. Aa, ok zao fa za nge hoa ka tsy atelina firy e. Somary ratsy vavony ihany aho ka humm sao dia hitady trano fivoahana any an-dalana any raha diso voky eo. Aa ka tsy izany ange no olana fa ity Melitine ity mihitsy no sarotra kanina ka mandreraka ko. Avia kely ianao aty Rabona azafady. Aa vetivety aloha ry dada, vetivety aloha. Inona moa izany sosisy hena baolina resahan'ity amin'i dada izany? Kay ka za ramatoa ity tsy miseho tsy manana an'izany mihitsy eo imason'olona, azonao izany e. Ein, dia ahoana hoy dada amin'izany? Zao a, tsy nanazara anay rangahy ty izany sarotra akany izany a. Fantany tsara ny toetrako satria zanany aho. Enao no maty kambo any ka ho afa-baraka aminy eo. Ary ny anarako aza tonontononina mihitsy fa tsy tiako a. Kay, lasa tsokona mihitsy aloha e. Ka mahatsiravina ka. Radio, radio Don Bosco, Don Bosco. Ka na maty kambo aho na manan-kambo aho rehefa tsy mazaka dia allez! Andre? Andeha aloha angamba ry zareo fa toa ohatran'ny noho izaho ve mampiady anareo e? Oay, manao ahoana dadabe? Eh, manao ahoana ianao anaka? Andao dadabe raha hiaraka amiko fa za koa handeha mantsy izao e. Mamaky gazety ve ny Monsieur Rabona a? Hay ve ialahy ihany e. Mandinika ny raharaham-pirenena sy izao trangam-piarahamonina rehetra izao letsy hafa le ity koa tsy. Ka mba tantarao aminay raha izay voarakitra ao e. Azao letsy e. Mandinika ny sarin'ity minisitra ity letsy aho dia tena lasa saina mihitsy aho. Ao e. Hein io hitanao. Fa maninona io? Ka izao e. Mpiara-mianatra tamiko mantsy ny adala ity teny amin'ny oniversiten'Antananarivo e. Izany ve? Dia ahoana ary ny adala no lasa minisitra fa nareo izao fotsiny ka? Kofay! Izao ve dia fotsiny hozy ialahy ka? Ny volako any amin'ny banky angaha heverin'ny lahy fa tsy hahavidy ny ain'ny lahy sy ny fianakavian'ny lahy an? Hein! Miala tsiny re Monsieur Rabona raha nahatezitra anao ny teniko teo. Ah, fa mieritrereta ihany lahy e. Ah, fa izao ahy e. Ny tena mahagaga amin'iny minisitra niara-nianatra tamiko iny an, dia ny fahatavezan'ny adala. Aiza lery le sozanina kely ohatry ny taolan-katsaka iny? Zany ve? Ss! Zanaky ny nahita lalana ambanin'ny tany ny adala dia tafa e! Ss! Za vao nahavita iray taona teny dia mijanona fa tsy te hanan-karem-be koa letsy aho! Ss! Misy tsara mihoatra ny manan-karem-be indray ve Monsieur Rabona a? Hein! Ka matahotra ho tsarain'ny olona letsy hoe nanao afera maizina sy maloto raha mpanefoefo dia ss! Naleoko nijanona ho tsotsotra ihany ry Lepaoly a, azon'lah a! Laingalainga kosa aloha fa ny ankamaroan'ny tafa ankehitriny dia tsy maintsy noho ny afera maloto sy maizina araka ny voalazanao teo. An'lah ary izany e! Mba mamaky gazety ihany aho rehefa mba nahare tranga maro ihany koa. Ao re voalaza fa hoe nanao sorona olona hony, manondrana an-tsokosoko, manakarama olona sy hanao asan-dahalo, mampiasa ny fahefany tsy ara-drariny sy ny Ny fahotana maro samihafa ze tsy fahita taloha nefa vao miseho daholo zany ankehitriny e! Vokatry ny fitiavan-karena daholo zany Monsieur Rabona a! Za zany le Paoly, zany ary ko! Manjary manasokajy ny olona mba tafita sy nanao ny marina ho nahazo harena tamin'ny tsy rariny ny fahafantaran'ny olona ny loharanon-karenan'ireo tsy mataho-tody. Fa ahoana Monsieur Rabona? Hein! Hein? Mba ahoana tokoa moa ny toetran'io taloha e? Zao mantsy ny adala ka tsy mba ahitana toetra tsara mihitsy araka ireo mpanao gazety sy ny feo mandeha eny rehetra iny. Eny e, izay mitsam aloha no tena hoe mpiakama tena e. Tanaka havia sy havanana mihitsy ireo lahy. Za mpanataka an'ny adala fa ny adala moa sy maika be mahatsiravina izay lery, mandreraka azy. Dia anjaran'lah indray izany izao Rabona no tatahako a. Valim-pidinana aly ity fiakarana. Mba fantatr'ialahy moa le fitenenanay hoe ny atao ihany no hiverina? Izay le hoe ny tody tsy misy fa ny atao no miverina. Hitan'lah ve? Tsotro ny adala taloha ary azo lazaina fa tena olombelona tokoa saingy vao nahazo fahefana sy nahita ny hamamin'ny harena azony dia io niova ho bibidia io lesy e! Iza koa no mino ze lazain'ny lehibe lazao ty? Tsy haiko tsony na marina na diso ze lazainy fa diso mirehaka loatra ko. Tsy haiko tsony koa le dala raha hoe mamo ka manao resa-toaka na mba normal ihany e. Humm, inona moa ny iraharahiako an'izany fa ny ahy dia ze borotsahan'ny saosy sy ny hanina ihany no ataoko. Ohatran'ny mangetaheta mahamay izany tendako izany ry Ngarabona a. Sao mba misy fandeha any aloha any aminareo any ramose e? Zany ve ny jiaby amin'lah e? Ka izao ary e, aiza no misy bara mivoha ary e? Oh, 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 andeha, andeha hody aho teny tsy mamo. Aho, andeha hody aho teny tsy mamo. Zao vao tonga ny andriandahy. Ny trano navela hidaradana fotsiny fa ity nilaozana nankaiza? Inona ity fa maharikoriko na mijery ny tavany ity aza maharikoriko mihitsy. Kale ty e, hifamono zany. Maty keo tena ora ka ty fa hipetraho tsara. Ary tsory ny tanako raha tsy te. Inona ity? Miady indray ve ny kisoa sy ny alika e? Mba moramora kely vavan-dry Faniry fa tsy ohatran'ity rain-dry ity akory ka ho fakofakoana toy izany a! Ô ry Faniry a! Saro zay fa mitady hifamono ry Faniry zanak'i Dada a! Mifamonoa nareo mianakavy eo fa ze maty alevina e! Samy tsy manjary nareo ka tsy misy ombako e! Andray kosa akia! Dia izany ity sy mikarakara an-dry ve dia ampitovian-dry amin'ity rain-dry tsy vanona ity? Ndry koa ange izany na asa kisoa sa sanatria koa alika? Hendry sy mamo a! Mody aho. Samy manao nareo e! Ekeko fa mikarakara ahy ianao, mandoa ara-dalàna ny saram-pianarana sy manome izay rehetra tadiaviko. Saingy tsy mizara fitiavana ato an-tokantrano ianao ry Neny a! Tsy mampianatra fiainana. Tsy marina kosa ny hoe tsy mizara fitiavana ahy e! Raha tsy tiako ve ianao dia omeko izay tadiavinao? Tsy vola sy fitaovana ihany no azo omena ry Neny a! Ary ny fanitsakitsahan'i Neny ny tokantranonao ka! Moa tian'ny ankohonanao ianao amin'izany? O Ramatoa Ramelitiana a! Efa fantatro, efa fantatro ange fa mampirafy ahy anao fa tsy raharahako zany ry anona a! Mangina aloha ianao ry Rabona a! Fantaro koa fa matoa Neny mampirafy an, dia misy tsy mety ataonao aminy na tsy ampy azy aminao. Ka za tsy. Tsy midika akory izany ry Neny fa mankasitraka ny fampirafesana ataonao aho fa mampatonga saina fotsiny anao Andriamatoa Rabona sao mba hiova ihany izy raha mbola tiany izao ankohonany izao. Hein! Moramora kely a! Izaho koa moa ity no miseho handamina ny tokantranonay e! An, iza? Hein! Tsy ny fianarana no mahatoa tsara fa eo no miseho be moral be eo an! Izay ahaizana ry kalakely atao fa ny anay efa sy. Mazava? Azonao? Marina mihitsy izany an-dRabona izany e! Anay, Tsy anay. misy idiran-dry ny aferanay. Tsy misy idirako tokoa ny aferanareo fa ny akony aty amiko no tsy tantiko e! Ka izay no tsy maintsy itenenako. Aza atao hitan'ny olona ka tsy hanaovan'ny olona esteny amiko ary ny fampirafesana sy ny fahamamoana lava asehonareo e! Dia tsy hiteny intsony aho. Ka tsy izany ka. Nareo samy nareo aza moa mahazaka ko za indray ve no sahirana. Zao a, za tsy maintsy mampirafy aloha raha mbola lehilahy mamilava foana no miandry ato an-tokantrano ato e. Izany izy e, mila fitiavana amin'ny maha olombelona ahy, ka rariny raha izay afaka hanome fahafapo ahy amin'ny fitiavana sy ny tontolo no iarahako e. Maty anao ry lera volamavola ity a, ity ihany no mahatonga ny zanako hanao tsinontsinona ahy. Zany mihitsy no ataoko. Sao de heverinao fa namamo aho za de tsy hahafaty anao fa tandremo aho ramatoa a. Inona koa izay hozatra efa malemin'ny toaka e? Ah, ataovy mora ramatoa ty a. Ese Rabona e! Mampalahelo ty niafaranao. Aiza le Rabona bogosy kely taloha? Inona ry zandry no itadiavan'ny lahy indray a? Inona e? Tonga rangahy de kôzy milay mihitsy ny tsoriko aminao Rabona. Hoe inona ka? Zao e, tiako ho vadiko ny zanakao vavy tena manja kely iny. Maninona ry ty ry Lepaoly? Ialahy ve mirediredy e? Han? Mirediredy ahoana fa kôzy marina ange zany e, han? Zao no lazaiko aminà a. An? Tsoriko aminà ry Lepaoly fa quatre-quatre firy moa no nitapitapy nangataka azy iny ho vady fa tsy nalefako. Azo aminà? Kôzy ve? He! Miala tsy jet privé lty tsy mahazo ny zanako a! Sady tsy avelako ny ainy raha tsy manana hoe bac plus mihoatra ny ahy zany e! Ny anah zay bac plus inko. Ny vola ampianarana azy ara mbola betsaka rahateo sady tsy lany lesy e! K'inona no hahamaika azy amzay ho vady ozy ialahy hein? He Oh ry monsieur Rabona a! Inona e? De tena tsy ho tafa mihitsy zany le bandy izy. Zao a! Aza mitady ny randrana tsy mahamendrika ny tena ry Lepaoly a! De inona fotsiny zany no maha mpiakama tsy mifankafio antsika e hein? Tsy aleo ve rangaha hamafisina kokoa amin'ny fanambadiako ny zanako ny fifandraisantsika? Sady ny bandy koa no ohatran'ny mba te hanana rafozana ohatranao zao. Shh! Aa! Zao ry Lepaoly a! Ahoana? Aza manao vava ny te hahazo fotsiny lahy. Lasa aloha e! Aleo aloha hiantso olona fa misy volako any amin'ity olona ity e! Allô? Monsieur Rabona ihany ity e! Ahoana ihany le volako any e? 10 millions aloha izany no omena raha mbola sahirana ianareo e! Fa ahoana e? Aa tsy hoe manely be anareo aho fa izay misy hoa aloha dia tsy maninona e! Dia amin'ny manaraka indray ny ambiny fa aza atao amam-bolana kosa fa mandreraka be izany e! Dia izao koa a, omeo un million le bandy kely niara-niasa tamintsika iny. Eny hoa! Zany ve dia vola be e! Ka sady miala amin'ny volako ange izany e! Ok ary e! Miandry ny vola manaraka aho an! Zay fa mandra-pihaona e! Ahoana moa no tsy ahalalako hoe mody mitelefaonina le rangahy mitapy ity? Sao dia heveriny fa tena bado tanteraka azy an! Aza mba maty kambo any fa mezan'ny olona fotsiny. Ka raha tsy adala ny olona ka tsy hahalala ny tena izy sy ny sarintsariny. Dia ahoana ihany le cause teo Monsieur Rabona hein? Tena tsy poinsa mihitsy ve? Aa, zao lesy e, Zola, tongava ialahy any an-trano zao dia zao an. Hein? Ao an-trano ao izy sady izy irery zao ny ao. Cause Raha hitsapa ny halalin'ny rano ialahy dia mandehana any. Dia mba manaova metimety sy madio fa sao dia tsy ampidiriny ao an-trano akory raha ohatra ka mikômôsimôsy an. Mahazo hain'ny andro tsara kosa eto aminao eto Rabona a. Oadray. Aleo mba hanampy isa anao eto aho e. Oadray marina. Ary ary mba avy aiza koa Rabeson izany e? A? Avy mba nanatitra vola kely tany amin'ny banky aho io ry se a. Hay ve? Ka mandeha kosa izany ny fambolena sy ny fiompianareo raha izany ko. Tss, angaha hita izay mandeha fa rehefa mba mampiditra kely dia efa ifaliana ko. Hitako. Ah, kely ho ahy satria Manakarama olona ange amin'ny fikarakarana azy ireny dia misampana ny tombony kely. Zay kosa aloha e! Ny tena moa efa antitra ka tsy mavita mandray anjara firy e! Tsy mba toa anareo tanora intsony fa lany hery e! Ohatr'izay. Ary efa nahazoazo kely angaha ingahy izany fa toa mivena eto ampitaninan'andro eto sa? Aa! Ka tsy izany ka! Zaho ary izany tena tapaka ko! Tanitanin'andro eto an! De ohatran'ny hoe mamomamo zany fotsiny ka. Ka tsy tena loza e! Eh! Fahafinaretana ve ka ho loza e? Ka nga hita moa. Ay, fa nga moa tsy hoe mahazo fahafinaretana indray rehefa dôzidôzy kely nareo tony ka? Nalôsy. Hum, raha za ingahy mba miala amin'ny toaka rehefa hita fa loza e! Sady manimba fahasalamana no manimba ny filaminan'ny fiarahamoninareo ao an-trano ange io na ny fiarahamonina aty ivelany koa e! Amin'izay koa ry se mba omen'ny olona haja sy voninahitra a! Zay indray Rabeson sy ny fantsifantsiny indray zao zay. Maninona ka? Aza miditra amin'ny fiainan'ny hafa hoa. Matoa zao no ataoko an! Dia fantatro fa mahamety ny fiainako. Mazava ve aminao zany? Eh, eh, ilaozako aloha se fa mbola be ny asa miandry any an-tanàna any ko. Eh. Ilana fanaraha-maso mantsy ny asa fivelomana mba hombiazana e. Sambatra lanareo manam-potoana hipetrapetrahana fotsiny amin'izao andro fiasana izao ka. Izao tokoa le hoe miasa voky tsy miasa voky e. Aa, andehanana angaha mipitsika any ianao fa tsy. Ee, ee, mampamangy any amin'izy mianakana ry Ngarabona. Eny e, assurako e. Mikisara dada rehefa mandalo ny bandy sao dia voadona eo nareo a. Ingahy mandona indray ve ny mpivavy e? Ohatray, ka mitady izany ianao? Hein, petraha tsara ry laikely sao hahita loza amiko eo a. Lasa ianao mipahana e. Mba mahay izany miaina dia mbola tanora mba tsy ho henatry ny ray aman-dreny sy ny firenena e. Fa mba iza koa iny miseho milay iny e? Le paoly koa, rafozako lesy iny a. Zany ve? Eny hoa. Ary ohatran'ny tena pata be le dada zany a. Ohatray. Fa zao kosa aloha Monsieur Rabona a. Inona indray, inona indray ny anao? Tena ohatran'ny fitahanao le bandy a. Hoe ahoana ka? Ka tsy ny zanakao irery no tao fa tao koa ny vadinareo nge. Oainina mihitsy ny bandy nanaovany le tsy manjary azy tao. De, de, de ahoana ry le Paoly a? De ahoana? Nga tsy loza e. Eh? Tsy andatsahana mihitsy na ny reniny na ny zanany fa tena tompon'ny vava mihitsy. Hum. Saika tsy hitako izay lalana niverenana. Zay ny an'lah zaiko. Ndana hono tonga dia mandeha any fa tsy ilaina ny jilamboton-dRaboana. Mba tsy rariny kosa izany le ty e. Andraso an. Aleo fa onerako an'i nahazo an'lah rapiso fa mbola haka vola any amin'ny banky aho e. Vao avy nanatitra vola kely tany aho mantsy fa mba mandeha tsara ny fambolena sy ny fiompiana letsy a. Ay, sy milay izany e. Nataon'ilay adala inona ireto tato moa ny namako, an? Ireny ve mba ireharehanao namana? Izany ko. Ny mitovy tokoa no miaraka ko. Sss! Reny ny namako sy mahafinaritra ahy ramatoa ty a! Reny no mitovy tady donkanga amiko eh! Ee, dia nataoko toy ny fako tokoa ny naman-dratsinao, za no tonatonanana eh! Angaha marina ilay ramatoa ty aloha tsy niasa e, an? Efa adinon'ilay rangahy ty angaha fa mpiasa fanjakana ange ahy e! Afaka manao izay tiako atao aho na hiasa na tsia. Dray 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 dray, aiza moa ny firenena no tafavoaka amin'izany toetra ratsy lovain'ny mpiasam-panjakana izany e, aiza? Ny tokantrano aloha rangahy ty vao firenena a! Tsy handroso ny firenena raha toa ka tsy zarizary ny tokantrano, ary raha toa anao daholo sy ireny naman-dozanao ireny ny lehilahy eto amin'ity firenentsika ity a! Ein, fa ianao ahoana? Za zao maninona anao ka? Maninona aho zao? Tsy maninona ny mamy lava sy ny vorivory tsy misy dikany fanaonareo tsy misy atao eto an-tanàna e! Firenena inona koa nandroso raha ny lohan'ny tokony ho modely indray no manjary olon'olom-poana e! Maninona izao raha tarihina hiasa ireny tanora tsy an'asa ireny fa tsy hampifalifaliana fotsiny amin'ny revirevy mandany vola raha te hampandroso firenena marina ianao? Faly ery ry Lepaoly sy ny namany rehefa mitarika azy hisotro Andriamatoa Raboana. Vola adala tompo kosa moa ko. Shh! Aleo ry kalakely ity mampirevy toy izay ampirevena. Ha! Amin'izay hitan'ny olona hoe manam-bola ny dadan-dry e! Fa maninona izao nareo raha mba miasa fa tsy mionona fotsiny amin'izay hofantrano keliny aman'alina io e? Hein! Or Faniry a! Impiry averina aminareo moa fa za tsy hanaiky ataon'ny sasany ho fampitomboan-karena izany. Ny tenany miasa mafy nefa ny patron no be atoka. Tsy aleoko miasa ho an'ny tenako. He! Zay ilay ambo-po diso toerana. Aiza anefa izao izay asa tena ananan'ny rangahy ty eto izao hatrizay nialana tamin'ny asa izay? Hum. Tsy taisinareo fa eo am-panaovana devis mihitsy aho io zao eh! Taona ngarangidina izay no niezaka nampiteraka an'Ambatobevoky Raboana fa tsy hitako ihany. Nilaza fa hamorona asa ho an'ny tenany ka izy ihany no patron hono nefa aiza zao zany zao? Ny azy dia io fatina hofantrano kely tsy misy dikany io foana no iateherana e! Raha sanatria angamba ka mirodana na may io dia asa izay hivelomany e! Hum, tandremo kely sanatriavo an! Ahoana moa no hirodana sy ho may ny trano nomen'ny ray aman-dreniko ahy? Hein, raha tsy ilay Ratininy ity angaha no haniraka olona hanao an'izany? Vitanao ange izany ramatoa ty e! Hitako ihany mantsy ny toetra ratsinao io an. Ho hitantsika eo izany e. Toa mampatahotra ahy izany fara-teninao izany ramatoa ty a. Ndana aloha mandeha misotro kely dia tsy hatahotra an'izany fara-teny izany ianao Rabona a. Oay se zany Rabona a! Ary mba tsy mamo indray a! Oadray! Ah, maninona moa raha mba entin'i dada fa tena lanakako. Ao Mekara e! Lalako ihany mantsy iny any aminareo iny ko. Ay. Ary avy taiza ny zanako lahy zany hono e? Dray, manahoana aloha dada e? Ah, salama tsara f'nareo any no manahoana ka? Ah, salama daholo isika. Ay, tsara izany e. Ary neny manahoana? Ah, salama ihany izy aoko. Fa taiza tokoa aloha se zany e? Se zany tô vizamizana sa? Ah, ka fomba moa ny milaza hoe salama na dia marary aza ry dada fa manao tsy dia metimety aho io ka. Zany no mahareradreraka io anie ry dada e. Ko maninona kosa raha mba ajanona amin'izay ny toaka e? Lemena io nge ny hozatrareo ka halemy eo e. Aa ka efa mba nijanona ihany aho fa tena ohatran'ny tsy mety ko. Zany a! Le vatako mihitsy anie no efa zatra na na de hoe vonona hiala aminy aza ny saiko e. Ka ilana fandavan-tena kosa sy finiavana ny fialana amin'ny fahazarana e, indrindra ny fahazaran-dratsy. Eny e. Aleo fa hiezaka ary dada. Fa mihetsiketsika mihitsy hoa ty dada ty ka. Ary hono hoa, vaovao indray nga ty camionnette ty ka? Mba nanangona kely dia izao e. Miha mitombo mantsy ny vokatra ka na aleoko mihitsy ny vidiko. Hay! Betsaka kokoa ny vola miala amin'ny fanofana fiara raha nanao fampitahana aho e. Fa hono hoa aloha e, mba azoko iangaviana ve aloha ingahy Rabôny ty e? Ka ataoko raha vitako ry dada fa nga zany maninona? Vitan'ingahy zany ka. Zao e, te hanararaotra hivily any amin'olo izay aho aloha za fa mba eto any an-tanàna ity fiara ity e. Ilaina maika mantsy ireto entana ireto ka mba iangaviako re se hanatitra azy any zao e. Hay, tsy maninona ka, tsy maninona. Ilaina fara fahatarany amin'ny 6000 ity entana asaiko aterin'i se ity nefa izao efa ny dimiko. Raha avy any an-trano mantsy aho vao mankany amin'ilay vonjeko dia tsy ho tratrako intsony ilay olona e. Satria mandeha tampoka any amin'ny faritra manko izy ka te hanararaotra an'i se aho mba hanatitra an'ireto entana ireto. Saika rahampitso mihitsy aho vao ho any nefa zarako aza moa se efa hitako eto mba hanatitra azy any an-tanàna any ko. Aa, tsy maninona, ilaina ihany ny fahaizan-javatra ry dada a! Soa ihany ary fa mba nahay namily aho ko. Hum, ilaina mihitsy fa tsy hoe ian'izany akory ny fahaizan-javatra eo amin'ny fiainana e. Marina aloha izany e. Tokony mba hampiasa an'izany fahaizana izany kosa ny olona mba hampandroso ny fiainany ko. Ireny mantsy tsy very mandeha izany ny manam-pahaizana sy ny manam-pahalalana eo amin'ny fiainana e. Fa matoky an'se aho Rabaona amin'ireto entana ireto fa zavatra an-tapitrisa ange ireto e. Eny hoa, mahazo matoky ianao ry dada fa ianao koa dia hay. Hay. Etsy aloha etsy aho no dimbiasin'i se fa tsy lavitra eo akory le olona tonga ka. Hay. Eh, indro aho misy fanomezana kely re ho an'i se ty e. Dada koa. Misaotra indrindra ry dada, misaotra betsaka e. Leo aloha mba ireny jus amin'ny tavoahangy ireny indray mizezitiavana amin'ity daba kely vaovao ity fa tsy. Nefa indray sao dia lazain-dry zalahy fa pelaka eto aho raha hitany amin'izany a! Hum, ohatran'ny tsy milamina izany. Tss, tsy maintsy hiserana any amin-dralahy mantsy aho fa te handraraka ny ivin-dry zalahiko. He! Asa fotsiny. Aleo rangaha labiera sy ilay tonga dia mahamamo ireny no vidiana. Zay mihitsy. Raha tsy izany, tsy hitan-dry zalahy hoe deba ny bandy fa misy hividianana toaka. Mody tsy mahita indray ve ry Lepaoly a? Aleo aloha ajanona ny daba fa miandry izay ilaina mihitsy ireto a, hitako mihitsy. Oh, ay marina. Ay ve ka monsieur Rabony ty? Nareo koa nge e. Io indray, jerevo izany hadetahan'le rangahy mitapy ity mikoka an'le labiera iray tavoahangy. Fa mba vanim-manisa koa ity hoentin'i lery izany. Sa ve anazy io e? Izaho tokoa aloha mahita fa sao dia mody mitapy fotsiny ity fa tena tompon'ny harena any ho any e. Nefa ohatran'ny tsy mampino a. Eh eh eh! Hiakatra nareo sa tsy hiakatra fa toa ohatran'ny manala-maso fotsiny ny tavoahangy miakatra sy midina ampiasaiko eto e, an! Ka mba aiza ara ny anjaran'ny bandy amin'izany labiera izany e, an? Indray nareo izay. Iny an'lah e! Za nga lesy manadino akama izany ah! Hein! Hafa ihany hoa Monsieur Rabona. Misaotra rangahy. Ok. Ary ahoana ity vamo mamilay be sady mbola vaovao be ity? Atsika tony zandry a, Zany atsika ve? tony. Oay. Zao a, Hein? andeha hanatitra an'ireto sakafom-biby sy zezika aman-taoniny ireto aho, azon'lah? Tena mihetsika mihitsy ianao ity Monsieur Rabona a. Hita mihitsy hoe tena olona mibôsy rangahy nareo. Asanareo ko, zao e, lazaiko amin'lah a, zezika sy sakafom-biby aman-taoniny isan-kerinandro an, zany no tsy maintsy vidiako hamatsiako ny fiompiana sy ny famboleko. Zany ve? Kisoa an, omby vavy be ronono an, akoho fakana nofo sy mpanatody lava an, akoho amam-borona ampitomboana taranaka. Zany no vidiako. Radio Boy, Radio, Velaran-tany amana hektara maro koa mbola misy fambolena isan-karazany Don letsy a. Tsy araka mihitsy lesy ny fikarakarana azy ka tsy. Tsy maintsy manakarama olona ry Lepaoly a! Ary tena tompony mihitsy ange ianao ity raha izany e! Fa zao Monsieur Rabona. Ahoana e? Ohatran'ny mba te hijery an'izany ferme-nareo izany ny bandy e! Ao aloha e! Ka rahoviana no entinao mijery any? Sotroy aloha ny Bexera aloha. Ka zao an! Tsy androany any aloha fa mbola sahirana aho e! Mbola entiko any foana lah fa aza taitra e! Amin'izay koa lah mba an! Ampianarina mba mihary ialahy e! Azon'lah zany an! Ah, sao dia tokony hajanona amin'izay koa ity fisotroanao ity Monsieur Rabona fa efa ohatran'ny mahazoazo kely nge nareo zany e! Mbola hitondra fiara mantsy. Izao ry Lepaoly a, calme, calme be ialahy, azon'lah, calme. Ah, aleo angamba ny handeha amin'izay ny bandy fa ohatran'ny efa hariva ihany izany andro izany ko. Fa zao aloha e. Dia inona indray ny an'lah? Tsy maninona raha ohatran'ny entiko ireto zavatra ireto an. Ento ilay izy eto any e. Ary angaha lah tsy hijery le fiariko indray ka a? Aleo rangaha amin'ny manaraka e. Fa zao Monsieur Rabona. Inona indray ny an'lah e? Sao dia mba misy goûter kely any aloha fa tena ohatran'ny tena tapaka mihitsy ny kôfy boay zany e. Mba avoty any aloha. Naso, naso an. Iny, iny mivaintsy lah dia lasa ialahy. Misaotra rangaha. Ok. Mazotoa raha dia soava aty e. Hanao accident lah ry le rangahy mitapitapy ty f'efa tsy mahazaka tena tsony. Any elah ry le rabona dedadedaka ty fa tsy ara-maty amlah zany le paoly kely ah. Fa mba lasa aiza re tsy ity Rabona amin'izao andro efa mivalo alina izao a? Tsy fanaony anie izao e! Raha za aloha dia tsy misy tokony hiasako saina aminy na dia segondra iray aza e! Mba ny hafa hay. Aa, tsarovy kosa fa vadiko foana iny ko nahoana no tsy hiasako saina ozy ndry ka? Za aloha tsy manana antony loatra hoe tokony hilako azy eo amin'ny fiainako e! Andre? Anarany fotsiny fa sady tsy mampiditra na voam-bary iray aza no tsy mba mananatra. Na izany kosa aza tokony tsy hanao fo lentika aminy ry a! Rain-dry foana iny na dia anarany fotsiny aza. Tsy tokony hilaza izany eo imasony ry sao hiteraka olana eo aminareo indray izany. Izao olana amin'ny toakany izao aza ve efa tsy hita izay anaovana azy ka mainka fa asiana olana hafa indray. Mba inona ary ny eritreriny amin'izao tsy fodiana trano izao e? Asa re! Indrindra moa fa ity fimamoan-dava ity. Tato ho ato kosa aloha dia toa mba tsy mamo matetika izy fa asa na efa goaka tanteraka angamba ny paosy na ahoana. Asa re tsy izay any an-tsainy ihany a! Ny fantatro dia ireto jilamboto namany ireto no tena mambotra azy. Lehilahy lehibe efa 40 taona mahery ve dia manaiky fesen'ireto tanora tsy maherin'ny 20 taona akory? Efa gaigy mihitsy Ka e! ny hadedahany ny azo no mahafaty azoko. Miseho ho mpiantoka foana rehefa misotro. Mahagaga koa fa nifindran'ny aretin-draboana amin'ity manjeny andro lava ity ireo namany etoany ireo e! Aiza koko, sady tsy nianatra no tsy niasa reto izy. Ry Lepaoly izany efa lahy be iny dia mbola mitokona ao amin'ny ray aman-dreniny eo foana. Ny reniny efa mitotototo etsy sy eroa mbola ianteherany. Tsy fantany koa ve fa misy ampitso miandry azy ka inona no hitsenany ny ampitsony e? Fa ny mahagaga koa nge dia mahita sigara sy toaka foana izy ireo na dia tsy manana loharanom-bola aza anie e! Tsara mpiantoka kosa angamba ko! Rehefa tsy manan-dRaboana dia mangalatra eny rehetra eny angamba ireny e! Zany eo ihany aloha fa nankaiza ary ty vadiko e! Aza miasa saina amin'izany hoa ianao ry Neny fa tsy aiza izy akory fa any amin'ny namany any na any an-tatatra any e! Miverina foana izy irey rahampitso saingy azo antoka aloha fa tsy hitondra na dia voam-bary iray aza e! Maneno ny telephone, Dada ity. Allô? Fa misy inona ry dada no miantso amin'ity andro efa alina? Maninona no tsy miandry maraina vao miantso anao? Misy antony goavana tokoa aho matoa miantso ry Meltina. Ao ve Rabona sa lasa aiza ka? Fa ahoana e? Mbola tsy ato izy e! Zahay koa aza ato tsy sasa-miandry azy ko. Aa, zay ihany ka. Rahampitso miresaka e. Soa havaly nareo mianaka. Fa misy inona ary momba an-dRabona fantatr'i Dada e? Mety hita mamy be angamba ry Neny dia latsainy hoe mba ho tonga ao an-trano ihany ve iny sa tsia? Afa-baraka an'i Rabeson aho marina. Hay! Tena tafandro tato anaty fiara rehefa tsy nahatondra fiara intsony. Hay, raha tadidiko tsara an, iray kilometatra tsy hidirana ny tanàna ity misy ahy ity angamba ka, tena marina izany. Hum! Soa ihany aloha fa tsy nisy nipika ny entana rehetra tato araka ny fitsirihana nataoko teo. Zara koa aza tsy nanao accident tany fa angamba dia asa fotsiny. Aa! Aleo mankany amin-dRabesonaina dia mbola tsy vaky ny masoandro ka. Inona re no hiandry ahy any e? Hum, sendra ny olona tsotra ianao Rabona ka mifalia a. Hum, raha olon-kafa izany angamba dia efa nigadra ianao. Tss, ianao izany ko. Ka raha tsy tany tsy misy lalàna izy ity ko hoe ho gadragadraina fahatany ramatoa ty a! Andry izany vavany? Angaha moa ny entany nisy nipikana iray aza ka! Inona no anagadrany amin'izany he! Tsy efa fialonana indray ve izany e? Fialonana? Andry! Inona koa ny ialonan'olona amin'izay tsy kitay tsy vary maina? Tss! Andramo fa mbola tsy hitanareo izany fonja izany e! Ry dada koa moa aloha no diso e! Efa hita fa trano toaka mbola heteherana ihany. Moramora kely ity vavanao a! Tsy mamo ange no hitany de zay no niangaviany ahy e! Za anie efa niteny fa izy tsy mety fa de miangavy ny lela paladia mihitsy de zay no mba nandona ny foko e! Andry! Mafy ihany rehefa ilain'ny olona ko! Tiako ery ny mahatsapa fa misy ilain'ny olona aty amiko. Andry! Saika very Rabeson sy ny camionnette-ny raha tsy tojo ny lehilahy tsara fanahy ohatr' azy ao es he! Eh, tsy menatra akory ve ianao rangahy ty hoe anti-dahy iny aza mbola mahavita miaro nefa Ny tanora ao anatin'ny hery tony tsy manana na dia pneu iray aza. Ha! Samy manana ny vitany eo amin'ny fiainany ramatoa ty a! Ka na misy miezaka mafy aza dia tsy ho tafavoaka velively satria ny vitany mihitsy no efa ratsy kosa e! Ee, fomba fiadin'ny kamo izany resaka vitambitana izany rangahy ty a! Neny ô! Ahoana? Tokony efa ho aloha ny saram-pianarako amin'ity volana hitsahana ity. A, andeha aloha raha tiana fa eo nareo mianaka a! Lasa aloha. Ho aiza, ho aiza, ho aiza, ho aiza, ho aiza? Aza mitady lalana hiala bala eo a! Ahoana izany écolage izany? Ah, efa tsy efa eo ve ianao no ah, lasa io mikarakara an'izany e, lasa ka. Satria efa mitombatra monalina ny hagegenao a, dia tahakiko ianao hiala vola momba ny ato an-trano. Didy izany a. Fa ahoana ry neny ilay izy a? Toa ifanilihanareo fotsiny. Aa, aleo ndraiky ny rainao no miantoka amin'ity volana ity ihany a, mba hahitako raha mba hoe olona niomana ho raim-pianakaviana tokoa izy e. Volana iray monja no takiko mba halohany fa tsy ny taona iray manontolo akory. Sao efa tsy te hiantoka tsony koa azy neny? Efa hita fa tsy hanome an'izany vola izany Rabona mbola esoina ihany. Ah ka, za koa tsy hahita vola tampotampoka eo ka. Fa rehefa hisotro toaka poizina dia mahita. Ka tsy mitovy izany ry kala kely ty a! Eh eh, dia mifanaraha tsara nareo mianaka fa ny fantatro dia Rabona no mandoa ny écolage-ndry amin'ity volana ity. Dia tsy hianatra tsony ange za zany ny dikan'izany ry neny e! Tsy hianatra ihany ve ndry raha voalohany Rabona ara-dalàna ny écolage-ndry e! Ahoana izany rangahy ty a! Fanidy a! Aa aleo fa si ho hita eo zany e! Fa tsy tiako aloha raha vola halatra na hoe fametsifetsena olona na fisolokiana no hanefana ny saram-pianarako a! Mba misy torohevitra kely ihany ity Rabona a! Maninona ianao raha maka vasa amin'ny hofan-tranonao? Ka efa nalaiko ny taniko. Izay fotsiny ny ahy e! Ilaiko voaloha ny saram-pianarako, herinandro ny fe-potoana. Tandremo sao reko hoe ny nangalatra tany mba hanefana ny saram-pianarako a! Ahoana ihany ilay saram-pianarako f'efa rahampitso ange ny farany e! Ka tsy sy mahita na mbola ray volana na taona ray aza amin'ny fotoana farany inona? Inona zo no ataoko ka? Inona? Tena tsy misy dikany aminareo mihitsy izany ny fianarako. Aa, zao. Ty aloha misy 500 ariary de mba tambatambaro any. Inona koa ny vitan'izay 500 e? Tsory fotsiny hoe tsy misy raharahianareo ahy dia mionona ny saiko fa afaka mitady vola hanefana ny saram-pianarako ne ahy e! Mahita vola ange aho raha tsy maintsy hidebra e! Aa zao an! Zany fianarana zany ry kalakely ty an sady mandany vola no mandany andro. Jereo fotsiny an! Diploma inona no tsy ananako nefa jereo ty fahasahiranana. Ka nareo tsinona tsy nahay nampiasa ny fahaizanareo amin'ny tombotsoanareo ko. Baoritra angaha moa azo hanina raha tsy mihetsika? Aa, ela izany fa ahoana ihany e? Hanantena tsy misy momba ny saram-pianarako aho sa mahazo manantena ihany? Ka ianao teo nilaza fa afaka midebona. Inona indray? Maniraka hangalatra na sanatria hivaro-tena ange izany teninareo izany Andriamatoa Rabona e! Ka. Tsy vonona hitady izany ianao? Efa mba mitady aho, tsy mahita ko, inona no ataoko? Ok ary e! Anenenanao izany vavanao izany fa mahandrasa kely. Njay indray le farateny tsy mba zakako mihitsy zay farateny zay a! Eto aty ary aloha ny ino taratasy fiche decollage jereko zany volonao zany ato aty haingana. Olona mamo io koa ve dia hahita soratra. Eto aty fa tsy misy mamo zany io e! Asa! Oay! Oay oay oay! Vola be kay izy ity ve Fanira e! Aiza no ahitako an'ireo vetivety eo ka? Aiza? Any amin'ny reninao aloha miresaka sao mba hanome ihany izy e! Any aloha. Izy koa ve dia hahavita hijery anao fotsiny ihany ka? Efa nilaza tamiko izy fa tsy hiverina amin'ny teniny izany e! Ny azy rehefa zay aho dia zay, satria mba te hanova ny toetra ratsinao koa izy. Ka za. Ary ianao io moa hay izany ka mihetehatra fotsiny amin'ny hoe tsy havatra hijery voamason-jaza neny? Izany no mahatonga anao tsy miasa saina amin'ny fitadiavana? Tena raim-pianakaviana tsy misy ilaivana azy mihitsy itony. Dia efa miomàna aloha ianao raha tsy mahefa ny saram-pianarako eo e! Ho faiziko mafy mihitsy rehefa tsy hanafaina iny. Mba loza koa ty zanako ty ka. Ndry! Fa inona no alehanao aty ampiasako aty? Ka tonga aty aminao mba hiresaka momba ny ekolazin'ny Faniry Ratina a! Ka ataovy haingana ny resakao fa mbola be ny asako ato a! Omeo vola aloha mba hanomezako an'i Faniry fa tena tsy mahita vola be vetivety ho azy eo ange aho e! Averiko ny anao rehefa mahita aho e! Vola kely momba ny ekolazin'ny volana iray ve dia mampimenomenona anao an? Mainka fa raha vola etoana amin'ny fiainantsika manontolo toy ny ataoko? Any an-kafa mindrana fa tsy manako mena anao aho e! Oh, Ratina, dia any amin'iza no mihinana fa ianao koa ve mba ahoana e? Mandehana any amin'i Dada fa izy iny mantsy mba tsotra ihany ka tsy hahavita hoe tsy hanome e, indrindra momba an'i Faniry. An? Rabeson ve? Iza indray? Hum, tsy sahy mihaona amin'iny aho no ilay indray mandeha ery ka. Sady izao e, Mba menatra koa ny tena hoe ny tokony hanome indray ve no omena Ratina? Hay ve ka mba mahalala menatra ihany ianao ity e! Ka. Nataoko efa matin'ny toaka ny eritreritrao. Mba olombelona kosa ny ahy Ratina e! Nahoana no dia tsy hahalala menatra ahy ianao koa dia. Raha tsy te hindrana ianao an, dia ny hofantrano amin'ny volana ambony alaina. Raha azonao izany an, dia ampiako satria tsy hahefa ny kôlaziny mihitsy raha izay vola kely ny hofantranonao io an. Fa tena lafo kosa aloha ny ekolaziny e! Aa, kivy mihitsy aho raha tiana marina e! Hay ve ka zao vao fantatrao ny ekolazin-janakao hoe lafo be e! Ka za ve. Dia tsy menatra koa ve ianao miteny an'izany nefa zanakao iny? Raha ny ekolazy lafo indray dia tsotra. Betsaka ny activité ataony any am-pianarana any ka izany no mahalafo azy. Ataony daholo mantsy na danse, na lomano, na mozika, na dihy, na voyage d'études sy ny sisa e! Ka maninona raha ajanona Ka izany ka? ahoana? Raikitra ihany ve ilay hoe haka ny hofantrano amin'ny volana ambony ianao e? Mba mora handaminako ny kaontiko mantsy e! Zao aloha Tiana, maninona tokoa aloha raha mba henoy tsara aloha an! Maninona raha mba manao afera ianao ato am-piasana ka? Andre! Ary lanin'ny volam-panjakana oviana ianao e? Na maka vola amin'ny olona manao zavatra ato aminao e? Dia arirarira izy ary tsy atao ny taratasiny rehefa tsy manome vola izy an! Aza mampiditra fakam-panahy eo ianao rangahy ty a! Ka manao an'izany daholo ny olona ko! Tsy hitanao angaha io soratra io fa tsy andoavam-bola ny raharaha rehetra ato? Sady firenena efa enjera any an-kady ty ve mbola ho bitriko ihany aminao? Ka iss! Mpiasam-panjakana mihanahana koa nge ianao izany ry Miltine e! Andre! Ny an'ny olona Iadiana ery ny mpiasam-panjakana mba hanaovana afera sy hananana harem-be nefa ianareo ty. Tsy mahay mihetsika koa. Mangalatra ve natao hoe mahay mihetsika? Ah, aleoko ihany mahantra toy izay manana fa azo amin'ny tsy rariny raha izany hevitrao izany a. Ny soa atao ange levenam-bola rangahy ty fa ny ratsy atao loza mihantona e. Ary oka tsy ny lohasaha mangina no jerena fa Andriamanitra ao an-tampon'ny loha. Za eo ihany fa aza mamadi-dresaka eo fa resaka écolat zao no tokony ho resahana. Ahoana ihany ilay hofantrano teo? Ah, ka le le izy ange efa efa nalaiko afakomaly ary efa efa laniko ramatoa ty e. Ah, ndray kosa moa izany fitiavan-tena andeha rangahy ty. Ka tsy hitako. Efa fantatrao zao fa tsy vonoa ny écolage-njanakao dia mbola sahanao ihany mihinana mangingina ny vola hofantrano? Lehilahy tsy manjary mihitsy ty. Ka zalahy nge nirangorango be de tsy sahy nikofoka firy mihitsy aho e! Ny naman-dratsinao izany nambony noho ny zanakao? Hein! Raha izany dia any amin'ireny jiolahim-boto ireny ianao mindrana na mangataka. O ramatoa ty a, o ramatoa ty a! Ahoana no fitsaran'ny zalahy amin'izany ka? Tsarovy fa za anie no mpamatsy azy ireo e, azonao? Ka tsy ho lazain-jalahy fa nivadika ny globe! Hein! Aha! Tena leo be anao rangahy ty fa mandehana amizay enao mandeha any e! Ataovy izay ahitanao vola fa efa nilaza tamiko Faniry fa ataony malala ny anarany hono ianao raha tsy manefa ny écolage-ny a! Oay marina! Mba manja koa ity sipa kely ity izany e! Tonga dia hita mihitsy hoe manja na ny aty aoriana amin'ny tapany ambony fotsiny aza no hita. Hum! Anatonako eny sady eo amin'ny varavarankely. Voabahana ny lalany amin'izay ka tsy afaka hifindra toerana. Ah, manao ahoana ndry? Ndry, hay ve ka le Paoly e? Oay, Faniry? Tena saika tsy fantatro. Manova olona tokoa ny fahaizana mikirakira io volony io a! Vao mainka ange ndry manja be mihitsy e! Mipetraha aty tsara fa aty anaty bus isika izao a! Tandremo tsy hamoha tsampona eo fa halako baraka eo. Izy koa dia masiaka foana hono e! Fa ho aiza sa avy taiza ndry izany? Inona koa no idiran'i anona amin'izany e? Fa i anona io izao mba avy taiza dia ho aiza koa? Toa mba mihaingo. Mba ohatran'ny tena nisy asa izay tany ho any dia mba mandeha amin'itony bus itony e. Aza mba mbambamba eo foana fa mahatsiravina ka. Hum, hay mahalala miasa? Hum, ka aleo mitogaigy fotsiny dia mba mitady asa e. Sady ankoatran'izay koa ny ohatran'ny misy sipa kely mba tiako halaina koa mantsy ka ilaina ny manao metimety mba ho tiany e. Hum, dia raha tsy nisy sipa kely mahafatifaty an'i Anna izany dia mbola nandany andro nisotro sy nifoka eraky ny tanana fotsiny. Fa tsapako kosa aloha fa raha tsy miasa dia tsy mihinana sy mitafy e. Na dia izay mihitsy no antony. Sady toy ny ohatran'ny men'ny tao an-trano fantsy aho dia tonga saina e. Ny toaka ary anie izao efa ilaina hono e. Raha za aloha i Anna dia ajanona tanteraka io toaka ataoko io fa sady pozina ho an'ny vatana io an no pozina ho an'ny fiaraha-monina. Jereo fotsiny anie dadanay e! Raha tsy efa niova aloha ity tsy niresaka tamin'ity ohatran'izao aho e! Misaotra akia amin'ny fananarana. Tsy nahapoiziko hoe ianao izao mihitsy no nananatra sy hiresaka mahasoa toy izao. Hum! Ary efa tsy misy parasy intsony ve aloha ny tongotr'ity e? Tsy hahazaka sipa mantsy ity raha vao be parasy oko. Mba tsy matin'ny pesta tao ary nareo tao an-tanàna tao amin'ity avo reto trano ity nandritra iny fahalazan'ny pesta iny. Efa mba nodiovina ny tanàna rehefa nosokirina daholo ny tamin'ny tongotra e! Efa nodiovina koa ny toe-tsain'ny mpiara-belona. Ary inona koa ity jerijeren'ilay Paoly ahy e? Mahatsiravina tsy. Faniry ô. Aa mba hitany ny tanana ary le Paoly a. Manja kely ange ndry e. Misy miala receveur a. Neny ô, sao dia mba tsy zanak'i Dada aza ary Neny fa afeninareo a? Inona koa ary izany anton'izany fanontaniana kidaladala izany e? Ka tena tsy niraharaha momba an'ilay saram-pianarako mihitsy anie izy tamin'ilay indray mandeha ery e! Lasa ihany ny saiko. Tsy hoe tsy zanany ry, fa ny toe-tsainy mihitsy no tsy manjary e! Aza nafenana ary Neny raha tsy zanany mba tsy hianteherako aminy intsony a! Sao dia fantany ohatra fa tsy zanany aho fa zanak'olona tany ho any ka izany no mahatonga azy hisotro sy tsy hikarakara ny vady aman-janany amin'ny fampidiram-bola ato an-trano izany. Iza no mahalala an'izay tantaranareo taloha tany? Efa ilazako ndry fa zana-dRaboana dia minoa. Inona no tombotsoako hanafina an'izany raha sanatria ka marina izany retiretin-dry izany e? Fantatry ny rain-dry tsara fa taorian'ny mariazinay aho no nisian-dry ka tsy zanany ahoana? Ary izy koa nge afaka manamarina an'izany fa tsy niaraka tamin'olon-kafa izany aho nialohan'ny nisian-dry e! Fa taorianan'ny nisiako vao niaraka tamin'olon-kafa? Efa tenenina foana ndry fa aferanay lehibe izany ka tsy misy tokony hidiran-dry. Radio Radio Don Bosco. Ny fantatro an, dia ny hampody izy toerana eo amin'ny lafiny asa izany. Asa, tsy hitany angamba izay handaniana azy dia tany amin'ny fisotroana no nironany e! Fa tsy haiko aloha izay tena hanendohany any e! Mbola tsy nilaza tamiko izay olana izy aloha ka mahatonga azy nisotro hatramin'izao. Mety mbola hiova ve izany izy ry Neny? Aiza resy no hisy olona tsy hiova izany a! Fa angamba miandry ny fahatongavan-tsaina. Saika nanontaniako an'ireto tokoa hoe taiza ihany ireo aho no nahita vola tamin'iny e? Tany amin'i Dadabe Rasaona. Dia inona no lazain-dry tany? Ary tsy niresaka momba an'izany mihitsy Dada rehefa nihaona izay a! Ny marina ihany no lazaiko tamiko. Tokony ho dressena mihitsy hono Dada fa lehilahy tsy mahavelom-bady aman-janaka hoy Dadabe. Ny hoe tsy niresaka izy, efa nifanarahanay fa tsy lazalazaina aminareo izany e! Tsy te ho deraina ho manao asa soa hono izy. Hay, saika adino tokoa reto fa nitady an-dry teo nge ny maman-dry Lepaoly e! Inona akia ny antony nitadiavany an-dry? Hum, misy resakay manokana izay e! Aleo aloha ho anay samirery fa ho fantatry Neny eny ihany izy e! Mandrimandry manana aretina ange Andriamatoa Rabony izany e! Toa ireny hoe mba olona avy niasa ery fa tonga araka ny ora firavahan'ny mpiasa. Ah! Inona no tian'i Kalakely ty ambara e? Mba makamaka aina eto am-pandriana aho fa maninona nefako? Maninona? Fa nanao inona hono ny reraka? Ohatry. Mandeha any Kalakely ty mianatra lesona any fa manabataba sy. Raha mba vizan'ny fitadiavam-bola ho famelomana ny ankohonana izao ianao Andriamatoa Raboana dia efa notroriko tsara. Saingy indrisy fa tsy izany no miseho ka te ho jereko fotsiny izato izy. Fa inona mihitsy no tadiavan'i Kalakely ty amiko e? Han? Daka sa tontolo sa felaka sa teny marary sa inona e? An? Moramora ianao Andriamatoa Raboana sao ho tapaka mialoha ny fotoana ny lalan-drànao a! Asa raha tadidinao fa ananako trosa anie ianao e! Zazakely io ianao dia maniratsira ray aman-dreny? Tsy baka akory ananana farafaharatsiny. Iza loatra re no manome loha anao toy izany anaka e? Tsarovy fa raha tsy nisy aho tsy nisy ianao an! Matoa aho miteny dia misy tsy mety ataonao ao e! Raha misy tsy mety ataoko ary dia izany faniratsirana izany no hitanao fa mahamendrika ahy? Tsarovy fa za no nahitanao masoandro anaka. Rehefa maty aho vao hahatsapa ny fisiako eo amin'ny fiainanao ianao ein! Ary tena miova dada rehefa tsy mamo an! Hentitra be mihitsy izy. Raha mba toa izao foana mantsy ianao ry dada ary vonona ny hiverina amin'ny fiasany indray an! Dia angamba hahafinaritra ny fiaraha-monina ato an-trano. Tena ho sambatra aho raha tazoninao izao toetranao hentitra izao. Ary toa tsy miteny ianao fa miondrika eo fotsiny ka! Manontany anao ange aho hoe vahaolana ve ny faniratsirana e? Fantatro anaka fa tsy nety ny nataoko nefa na izany aza ve dia ampitoviana amin'ny fako aman'ahitra e? Efa nahita asa aho ary makamaka aina satria asa mafy io hitako io ka sady vizana ny saiko an no vizana ny vatako. Asa saina sy asa vatana manko io ataoko io ka izany no ahakako aina eto. Ho hitanao eo ny karamako amin'io faran'ny volana efa akaiky io e. Mifona ry dada a. Ary inona no mampitomany anao amin'izany anako? Ity taratasy ity mba vakio fa ity ilay aretina nolazaiko tamin'i dada teo. Mifona aho. Fa taratasy inona ity? Ao e! Andriamanitro ô, inona ity? Dray, akarana sady Mihamalemy anie ny tongotro izany e! Marina ve ity taratasy ity anako? Fa ahoana ry Faniry ny fandehan'iny taratasy iny a? Marina ve iny sa sangy ratsy e? Taratasy milaza fampivarotana tokoa iny ry Neny a! Le trano fakan'i Dada hofany io no namidiko. Hazavao tsara ny fandehany fa toa tsy mampino a! Zao e! Mitady olona havanana amin'ny resaka fampivarotana tany sy trano aho. Nalaiko an-tsokosoko tao amin'ny fitoerany ny taratasy momba io trano io sy io tany io. Nalaiko an-tsokosoko koa ny kara-panondronareo ary nadikako mitovy. Raha ny vidiny anefa dia ambany dia ambany an! Nofetsen'ireo mpanelanelana ianao. Tsy ampy antsasaky ny tokony ho vidiny akory no nomen'ireo mpanararaotra. Fa ireo olona nivarotra sy nividy tany ireo ve nefa dia tsy mba nametraka fanontaniana momba ny ray aman-dreny tamin'ny resaka nataonareo? Izany hoe tsy nanisy resaka momba anay ve ireo mpividy tsy mataho-tody izany e? Araka ny efa nambarako teo dia olona mpahay momba ny tany sy ny fananan-tany ary momba ny fampivarotana trano sy tany ireo sady olona mpanao afera maizina koa ka tsy nahoany izay antony e. Fa azo inoana ve hoe vitan-dry zareo tanteraka ve ny fikarakarana ny taratasy rehetra e? Na ny taratasy manaporofo ny fifampivarotana sy ny pitsopitsony rehetra na na tsy teo mivantana aza ny tena tompony. Mitombina ve izany e? Vitany daholo hoa zany! Possible daholo ny impossible ary lasa logique ny illogique rehefa manao afera e! Vitany hatramin'ny mandeha amin'ny lalana ambanin'ny tany aza. Mahay lalàna sy mahalala olona koa izy matoa vita milamina tsara ny raharahako. Voatolotra kely koa angamba ny antanatohatra mikarakara an'itony raharaha itony ka nalalaka ny lalan'ny mpanao ratsy e! Tsy takatro loatra aloha izay fomba nahavitany ny taratasy fampivarotana fa ny fantatro a, dia manjaka ny hosoka sy ny kolikoly. Hum! Raha izany anie ary dia tena ho potika ny firenena raha betsaka ny olona manao tahaky ny nataon'ireny olona ireny e! Eny e! Raha tsy teo ianao nanome fakam-panahy azy, angamba tsy nitranga izany. Na misy kosa aza ve ny fakam-panahy dia hanararaotra tahaka izany e? Haka ny tany rehefa vita borne sy titre aza ataoniko maika fa nisy izany ko! Mampalahelo mihitsy anie ny toe-tsaintsika malagasy ankehitriny fa efa izany hoe efa ao izy e! Hum! Io ny ndry fa mihetsika Rabaona fa omaniny aloha le fanafodiny e! Sanatria handatsa anao aho Rabaona amin'izao aretinao izao raha hitanisa vetivety ireo fahadisoana, ireo fahadisoana nataonao izany ka nahatonga ny fanirina anao an'iny fihetsika iny, nivarotra an'iny tranonao iny. Eny e, efa tsapako ankehitriny ny hadisoako dia eh eh fonako aminareo mianaka izany e. Indrisy fa na vonona ny hiova aza aho dia tsy ho tanteraka izany satria eny e, tapaka lalan-drà ka tsy afaka ny hiasa firy intsony. Iza no handray ahy hiasa satria ny ilako aza tsy afaka mandray zavatra akory. Andeha aza aho angamba dia hikisakisaka eny ny ilako fa ny ilany ihany no mba ho ara-dalànako. Hum, iny aloha dia vokatry ny toaka e. Efa nolemen'ny toaka tsikelikely ny hozatrao sy ny lalan-dranao ka reny ny vokany. Fahatairana kely iny dia nahatapaka azy. Tsy hoe mandatsa aho fa te hilaza aminao hoe tsy fitia te hiteny na handrara anao ny nitenenanay tamin'ny toaka. Tsy misy soa loatra azo avy amin'ny toaka raha fahasalamana ange no resahana e. Aleo fintiniko na dia efa vaky aza ny resaka momba ny anton'iny nataoko iny e. Tsy tantiko loatra ny tsy firaharahianao ny tokantranonao ry dada a. Raha nandinika ny fiainan'ireo namako aho dia nahita fa tafita ry zareo noho ny fiasan'ny dadany sy ny mamany. Nankarary ny foko ny nieritreritra fa tokony ho tafita kokoa isika saingy kamo dada. Efa mba nitenenako hoe ianao tamin'ny toaka mila toranina tondraka tanin-damosina ireny. Radio Radio Don Bosco. Mamy lava no anarina intsony ianao. Anaovan'ny olona ST mihitsy ny tena satria manambany tena amin'ny fivarinana amin'ny fimamoana ny raiko. Ny tena nandona ny am-poko dia le saram-pianarako indray mandeha iry. Ah, aoka izay fa tsy hampiova n'inon'inona intsony ny fitanisako ny lasa e! Saingy ankehitriny, tara loatra ny fiovanao ry dada. Indrisy. Eh, dia nankaiza izao ireny namanao ireny no toa tsy mba nisy tonga namangy anao taty na ny Paoly aza e? Fantatrao ve hoe inona ny lanin'olona anao? Ifonako irery izy mianako. Tsapa tokoa izao fa ny volako ihany no nitiavan-dry zalahy ahy e. Naman-dratsy araky ny voalazanareo tokoa ireny ka, marina moa? Hum. Angamba kosa mba hoe variana amin'ny fitadiavana i Leopold dia tsy nanam-potoana niviliana e. Hita mihitsy hoe miasa izy fa nanokatra tsena ho an'ny reniny. Ny saika adinoko nanaovako ilay vola, nareo koa moa tsy mba nanontany ahy. Tsy Leopold velively no niantoka an'io fa izaho. Nomeko nampiasain'i maman'i Leopold nanokafany an'io varotra io ny vola sasany. An-tapitrisa nananganany io varotra lehibe io. Nifanarahanay fa. Averiny tsikelikely io volako io. Izany ve anaka? Noho ny fahorian-dry zareo nanaovako an'izany e. Mety hanontany angamba nareo hoe tsy nanontany ve maman'ilay Paoly momba an'ilay vola? Nolazaiko izy fa nisy fananana nataoko ka loka azoko ireny noho ny fahazoako voalohany e. Notehiriziko tsara ao amiko kosa ny ambim-bola. Ah, na izany na tsy izany ry izy mianaka dia manome toky anareo aho fa tsy maintsy hiasa e, ary hiezaka hampidi-bola. Hanao izay ho vitako aho e. Hananganako orinasa kely ho antsika izay ambim-bola any na ohatrinona na ohatrinona. Tsy hitana lolompo amin-janako izany intsony aho e. Hum, tsisy atahorana ange e. Misy mpanotra mahay koa any ka angamba hahavita hetsika tsara ihany ianao na tsy hitovy amin'ny taloha intsony aza ange e. Faly efa niova ihany Dada. Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Rabona. Nosoratan'i Voamboana Varongy, novelomin'i Rakoto, Faly, Herinirina, Niravo, Holy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa.